Lalagna agnisan'ny mampisy endriky ny tanàna araiky ka tokony kobabigna sy hatsaraigna satria fanagnana hiombonagna. Nefa misy olo sasany tsy miraharaha na kinia mandroboka izegny. Nalain'ny Commune urbaine Nosy Be an-tagnana ny fagnamboaragna ny sisin'ny lalagna na hoe mur de soutènement izay hiroboka eto alohan'ny varavaragna ny stade-ny Ambodivanio ka volan'ny Commune urbaine madiodio no nagnano ny asa. Rano koa pleine mer le miakatra le ranomasina, safotra io loaka io. Avy ambany ao loaka amin'ny sisiny ao, tsy tazana avy aty amin'ny goudron ambony aty le le fahasimbatan'le sisin'ny lalana. Tegna mila sarombana satria tsy vitan'ny toerana araiky fo izy io amin'ny sisiny. Misy telotelo efitra i raha io. Ireo mpitondra ndraiky mpiasa amin'ny laka sy botry agnisan'ny mandroboka izy ity satria agnanaovandreo fandrohizagna laka ndraiky botry ny eto. Managna vahaolagna maharitry mba hialagna amin'izegny farobatagna misy matetiky izegny ny Commune urbaine Nosy Be. Izy io misy ataony karazany labidy zegny boka amin'ny terme maritime, labidy zegny misy poteau na ciment izy na kakazo crochet-ndreo amiazandreo tady ahafahan'ny botry-ndreo mitsabo tsy mi-derive na tsy mihetsiketsiky, mifôsaka tsara amin'ny sisin'ny port io. Nivoaka système io mba tsy hahafahandreo le efa mipehandreo kakazo amin'ny sisin'ny lalana io ao manjary mapoaka le kakazo mahita lalana rano mais igny mampihitatra le fasimbatan'le sisin'ny lalana io. Nivoaka le système io, zahay magnamboatra système labite egny agnabon'ny la amin'ny sisin'ny lalana izy amizay tsy manimba le mur de soutènement io fa atao maromaro izy tsy hampijaly zay botry. Hiezaka hagnatsara sy hamaha olagna ny mponina eto an-toerana i Vita Gilbert, mairan'ny Commune urbaine Nosy Be sy ireo ekipa ary mpiara-miasa. Fa ny zavatra mba tadiaviny sy takiany dia ny fiarovagna sy fikobabiana ireto fotodrafitrasa ireto, tsy voatery ny lalagna fa ireo fanagnana iombonagna.